ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery. Korintianina voalohany toko faharoa andinany fahaefatra. Fanayo velobelome ao. Azavelirera familanao isanandro tuanao nikera hoany aminy yatsoanisa moa ianao ire nosakaizako izao Surisitariwa Janao mantenai Hallelujah Wanamini sairao mas asanatun feo sintanana Yatsoliza muo Yanao hire Nusakaisa kisa Maza utoerana so mazoaina ny chauffeur raha tsy ny motera maneno ny motera ny tômôbilina inareo ny motera androany andro ny fahasoavana androany ary hitanao Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy iresaka zavatra iainantsika amin'ny andavanandrotsika Andriamanitra maika te hitondranao andeha lavitra dia misy olona maika mihoatra an'Andriamanitra anefany inonareo maika Andriamanitra te hitondranao andeha lavitra ary hitondra ny fiainanao andeha mafy be vetivety anao dia tonga ery amin'ny tendrony izay tian'Andriamanitra meitrananao fa misy olona maika mihoatra an'Andriamanitra dikan'izany mandeha aloha n'Andriamanitra izy Andriamanitra maika te hitondra azy andeha malaky fa mandeha amina vitesse mihoatra ny hitondran'Andriamanitra azy izy dia accident rehefa avy ao potraka rehefa avy ao lasa lavitra ihany fa midona rehefa avy ao misy dikany raha mitondra tômôbily tsika dia misy ny vitesse limitée hoe zao kilomètre par heure no tokony andehananao any ivelany any misy ny atao autoroute misy arabe nandehananay indray andro autoroute dia ilay arabe nandehananay vitesse limitée tsy mahazo mandeha
ambany no ilay vitesse voafetra andehanana ny fiara ataoko hoe raha 100 kilomètre à l'heure na hoe roapolo amin'ny 100 kilomètre isan'ora ohatra no andehanana amin'ilay autoroute satria autoroute zany malalaka be ka raha mandeha 20 kilomètre isan'ora ianao dia miditra fourrière ny tomobilinao eny amin'ny lalana eny zany efa misy caméra ka raha vao mandeha ambanimbany ny tomobilinao tonga dia alain'le caméra sary dia tonga ny polisy maka ny tomobilinao rehefa aveo satria manelingelina ny mpandeha sasany ny fandehananao mora dia misy koa arabe tsy azonao andehanana mafy loatra fa voafetra ny fandehananao amin'ny cotis zao ireo tomobilin'ny cotis rehetra mivezivezy eran'ny Madagasikara reo Morondava Fianarantsoa Tamatave Majunga Tananarivo zay ihany misy cotis loatra eto rehefa ao tonga amin'ny cotis ao Tananarivo ianao mody vonao dia hita ao daholo ny vitesse n'ireo tomobile ny cotis mandeha eran'ny Madagasikara misy GPS zany ao dia hita ao daholo iry tomobile chauffeur ranona mitondra an'iny numéro ranona mandeha mafy loatra izy iny dia afaka miantso anao zareo raha tratra raha misy réseau ny toerana misy anao mandehana moramora fa mafy loatra ny fandehananao hita avy any daholo zany satria ny fandehananao mafy loatra mety hitondra accident ka tonga ny coopérative an'zareo potika rehefa aveo satria diso mandeha mafy loatra ny tomobile tak zany mihitsy ny fiainana Andriamanitra maika te hitondranao andeha malaky be ataovy amenina izany ary hitondranao mafy Andriamanitra tsy Andriamanitra malemilemy ny Andriamanitra ao fa Andriamanitra maika izy Andriamanitra mahery izy tsy reko sara ny amenina anareo ay Andriamanitra tsy tia olona medameda be mandeha miadana loatra fa tia mandeha malaky ny fiangonana tiany andeha iaingana be fetifety mandroso ny ara-panany rahalasiny anabavy voavonjy tiany andeha iaingana be vetivety dia lasa mpitoroteny vetivety dia lasa mpiandry vetivety dia lasa mpiara-miasa mitona fanan'olona maro be vetivety tahina Andriamanitra hiara-iasa amin'ny fanohanana ny fitoriana filazantsara te hitondranao andeha mafy izy tena mafy fa misy olona maika mihoatra an'Andriamanitra te andeha mafy loatra no Andriamanitra izy ho resantsika eto ho androany io no resantsika eto androany ho resako aminao Andriamanitra hitondranao malaky ho resako ihany koa ny zava-doza teraky ny mandeha malaky loatra mihoatra n'Andriamanitra zava-doza teraky ny inao izafady misy diso te andeha malaky loatra tena mitsotra aminao fa tena mitaha Andriamanitra ary afaka ny tabe anao mihitsy izy afaka ny apanakarena sy anome voninahitra anao izy fa misy te andeha malaky loatra zay le volazan'ny Baiboly hoe maimay te hanan-karena dia lasa hidiran-doza izy rehefa avy eo satria te andeha malaky loatra kanefa misy olona tena mahay miaraka amin'Andriamanitra entiny amina vitesse maro Andriamanitra manko rehefa mitondranao ohatrany mandeha miadakadan'izany ianao misy fesony olona rehefa aveo jereo fa manompo an'Andriamanitra nefa jereo ny fiainany kanefa misy olona mandeha malaky be tsy manana an'Andriamanitra mime anao jereo mivavaka ry mpivavaka ao ianao amin'io entin'Andriamanitra ohatrany mandeha milamina zany zazakely ve entina mandeha malaky satria vao tonga ho amin'ny tompo ianao dia nateraka indray ny anaranao dia zaza ny ara-panahinao tsy maintsy hoentiny miadana ianao tsy maintsy hoentina milamina ianao eterety hoe zazakely ohatr' zao ve dia entinao andeha malaky be mbola zaza ny ara-panahinao fa misy olona tsy mandeha miaraka amin'Andriamanitra mandeha malaky be dia omezana ianao Yesu esony ianao kanefa ny herinao sy ny tanjaka ao dia avy amin'Andriamanitra me matanjaka eny ampandehanana ianao me mahery eny ampandehanana ianao me mafy eny ampandehanana ianao dia ny olona nandeha miadana iny izy le nandeha malaky ohatry ny koesy zay ao alolo ao satria tsy manana an'Andriamanitra tsy misy fanantenana
tsy misy amin'i jesosy midy amin'izay ny lalany tsy mahita lalana-kivahana izy enao ato me mahazo tanjaka enao ato me mahazo hoera miandry n'Andriamanitra omeny elatra amin'izay dia manomboka hiakatra amin'izay enao le niadana be taloha iny izy mandeha malaky fa enao omeny elatra misidina eo alohany zay ny zavatra hitranga amin'ny anaran'i Jesosy Andriany Nazareta baiboly dia milaza izay miandry an'i Jehova ozy izy dia mandroso hery kosa izy tsy niandry n'Andriamanitra fa nandeha tamin'ny possibilitéany tamin'ny moyenany tamin'ny lalana ambanin'ny tany dia navita trano navita fiara lasa ny andafo lasa lavitra fa ianao niandry an'i Jehova tsy nangalatra tsy nisoloky tsy nanambaka olona tsy namitaka olona fa niandry n'Andriamanitra amin'ny situation anao fa olo baiboly hoe mandroso hoera izy manao an'eo zay miandry an'i Jehova dia maninona mandroso hoera mandroso hoera fa misy elatra amin'izay omeny anao ekaranao toy ny foro mahera teneno namanao zany no mitranga hoe zany no mitranga aza mampifaninana amin'izao tontolo izao fa diso lalana ianao hoe nahazo zavatra ohatry zao ny olona ao akaikinao reny efa tsy mivavaka ezaka azo koa ianao azo adino fa lalana tsy mitovy io tompoko lalana tsy mitovy io olona maro no hoavotan'Andriamanitra androany amin'ity fampianarana ity fa za maika lohan'Andriamanitra fotsiny ianao amen sa tsy amen sa ny olon'Andriamanitra tsy matahotra ny horesy zany tsy matahotra ny hoarany hafa izany izy ny olona miazakazaka eo alohanao tsy voatery akory dia tena resy anao raha misy olona miazakazaka eo alohanao avy anao hiazakazaka eo alohanao eo izy fa isika koa tsy mifaninana amin'ny olona fa isika mandeha amin'izay re fitondran'Andriamanitra atsika misy olona ao anatin'ny baiboly ao rehefa nitsangana tamin'ny matin'ny tompo reny izy rola dia lasa reo niazakazaka ho any amin'ny fasana misy an'i Jesosy dia ny baiboly milaza fa ny anankiray niazakazaka teo alohan'ilay anankiray dia rehefa tonga tamin'ny fasana izy nahita ny lamba-pato mitokany tsy sahaniditra akory izy rehefa avy ao nefa izy niazakazaka taloha dia ilay anankiray nandeha milamilama taty afara taty niditra tafiditra taloha tao am-pasany tao nahita ny nitsanganan'i Jesosy fa izy nandeha mafy teo aloha tsy sahaniditra misy olona miazakazaka eo alohanao fa tsy ho tafiditra amin'ny zavatra vao manao azy akory izy fa ianao ohatry ny mandeha milamindamina ty aorinan'izany ahita ny zavatra ny manin'Andriamanitra eo anao voatay ianao amin'ny anaran'i Jesosy teneno namanao tsika tsy mifaninana naminizana amin'izy fa isika miazakazaka hoe fa misy loka napetraka eo alohantsika eo dia ataontsika zay azotsika an'izany amen ity fiangonana ity tsy mifaninana amin'ny fiangonana hafa satria niasa fitoriana firazantsara tsy faninanana fa izy kosa dia miazakazaka manatratra ny marika mba azoky ny loka azon'ny loka ny fiantson'Andriamanitra any ambony ao amin'ny Kristy Jesosy hitanao ny tompo ranabavy tsy mifaninana amin'ny vehivavy namanao ianao rahalahy tsy mifaninana amin'n'amiza ianao avy ianao ny hafa andeha eo alohanao ny roso eo alohanao aza mialina ny reny fa ny anao tsy azakazaka ny tena marina fa fisidinana iza ny tonga alohany Komora ny nandeha sambo avy tao amin'ny porto sa ny nandeha fiaramanidina tao amin'ny aéroport ny Philibert Tsiranana iza ny tonga aloha ary iza ny miainga aloha amin'ireo raha ohatra ka misy rendez-vous ohatra amin'ny tapabolana rendez-vous any Komora iza ny mandeha aloha ny mandeha aéroplanina sa ny mandeha sambo mandeha sambo fa ny mandeha aéroplanina tsy taitra tsy haiko za mbola tsy tany Komora tsy haiko hoe vol adiny firy io ho an'izay efa tany tsy haiko hoe vol adiny firy io za mino hoe tsy mihoatra ny adiny roa zany Komora zany dikan'izany tsy taitra Andriamanitra hitondranao avelany andeha alohanao ny olona satria sambony anazy fa ny anao fiaramanidiny eladrany anao ka fita teneno ny namanao sambony anazy hoe avelany Andriamanitra andeha alohanao izy na ray volana talohanao hoe izy nandeha na mihoatra telo taona talohanao ny fandehanany fiainany aza mba nialina ny sambo hoe ary aza taitra amin'ny sambo fa ataonao fiaramanidina adiny roa io hoe
mazava sa tsy mazava izy efa nevony ranomasina any ianao mbola tsy tahitra akory aty fa mbola manomana anao Andriamanitra azonao le izy misy amintsika mikropaka satria misy olona lasa lohatsika zany amin'ny fiainana dia mikropaka inona no mahataitaitra anao ino mahataitaitra anao ino mampanjomitra anao halleloja mikropaka tsika natao mariage ny sasany dia nikropaka ianao navita trano sasany dia nikropaka ianao nahazo asa ny sasany dia nikropaka ianao nahazo tomobile ny sasany nikropaka inona no mahataitaitra anao ianao azagaga amin'ireny fa sambo reny botry nenao hafa mihitsy nenao zay no mahatonga no migaga ianao nalefa maninona reny maninona reny eny mbola ho aveto ny numéro ny pasteur Isidore nefa any aminazy any hotehiriziny amin'ny andro mahory iny hoambola za mbola kaiky ny pasteur io za fa ianao tsy mila miantso anazy fa efa eto ianao zao efa miaraka tsika anatin'ity roplanina ity na lasana vaga mbola ho aveto reny alleloja fa mbola mandeha moyen aloha izy am'izao miaraka amin'io sambony io ary ny ansasany am'izao sambo mijanona eny afovoany ranomasina any fa ratso ny andro mandatsaka vato fantsika tsy hitanao tsony izy ohatry hoe efa lasa nefa mbola tsy tonga ihany koa any afovoany ranomasina any ny ansasany sambo dobo tsy karazany olona tsy hitanao tsony dobo any maty any tsy hitanao any sady tsy hitanao tsony tsy tonga any amin'ny toerana nale any fa mipetra tsara eto amin'ny aéroport raha lasiana baga mipetra tsara eto amin'ny départure eto amin'ny aéroport fa nenao vol internationaux afaka hitan'ny firenena rehetra ary fantatry ny firenena rehetra ny fisinao misy roplanina avy tonga eto androany attention décollage afantory ny fekipe fa iainga io fiara maritina io halleluja halleluja maika ny sambo fa ny roplanina tsy taitra tsy taitra fa rehefa tonga ny fotoanan'Andriamanitra anatina fotoana foy no hitondran'Andriamanitra any amin'ny ainga mazava sa tsy mazava ka za mba mifaninana amin'ny namanao ianao miara-miasa ao nareo dia mamoaka moto izy mamoaka tomobile manao trano nefa nareo samby miasa ao eo dia tonga dia fa mikropaka taitra dia matsiaro voatsindry matsiaro resy matsiaro ambany dia andeha hitrosa hanao an'izao satria matsiaro tsy mitovy amina namany aiza koa misy roplanina hiverina ho sambo zany aza miverina ho sambo fa tsy natiora anao eo tsy mitovy ny zanaka koa sy ny voromahery na samy manana elatra aza fa ny natiora ny voromahery hafa mihitsy tsy mety amin'ny voromahery milalao miaraka amina kokely ianao voromahery ianao hafa mihitsy ny lalanao amin'ny anaran'i Jesosy mazava sa tsy mazava zany tahin'Andriamanitra ianao ao amin'ny mpanjaka voalohany 3:6 mpanjaka voalohany mitohira-pitso ny fotoanatsika any amin'ny gymnase couvert efa mitondra atsika miakatra Andriamanitra amin'izao satria roplanina antsika mpanjaka voalohany 3:6 o baiboly a dia hoy Solomon ianao efa naneo fahasoavana lehibe inona ozy tamin'ny Davida raiko mpanomponao araka ny nandehanany teo anatrianao tamin'ny tsy fivadiana sy ny fahamarinana tamin'inona ozy tsy fivadiana sy fahamarinana ary ny fahitsian'ny fony taminao ary ianao efa nitahiry izao fahasoavana lehibe zao hoa dia nanomezanao azy zanakalahy
ipetraka eo amin'ny seza fiandrianana tahaka ny amin'izao anio izao. Misy ny atao hoe fahasoavan'Andriamanitra, fahasoavan'Andriamanitra noho ny fifidianam-pahasoavana, noho ny fitiavana ianao manokana, noho ny fanavana ianao anatin'ny maro, dia manao zavatra aminao izy. Zay ny atao hoe fahasoavana. Tonga saina tamin'izy io Solomon, ianao zay efa nanao fahasoavana lehibe tamin'ny Davida araiko mpanomponao, satria nahoana? Ny zanakalano izy dia nataonao eo amin'ny seza fiandrianana ho tonga mpanjaka lehibe. Fahasoavana lehibe zany. Nomen'Andriamanitra toerana ambony dia ambony Davida, nanehony fahasoavana. Mpiandry ondry, tantsaha kely, nakarin'Andriamanitra eo amin'ny seza fiandrianana ho mpanjaka, ary ny zanany lahy koa Solomon dia mbola napetraka eo amin'ny seza fiandrianana mpanjaka. Misy toerana ambony nomen'Andriamanitra azy, noho ny amin'inony, noho ny amin'ny fahasoavana fotsiny. Andriamanitra anao anio anatin'ny fiangonana zao. Misy toerana omeny anao noho ny amin'ny fahasoavana fotsiny, noho ny amin'inona azafady, misy lalana hitondrany ianao noho ny amin'ny fahasoavana fotsiny. Dia aza mirehareha fa tsy ny fahatsaranao no natonga an'izy fa noho ny amin'ny fahasoavana. Vaovao mafaly no lazaiko aminao androany, ianao zany fa tsy le namanao. Aneo fahasoavana lehibe aminao sy ny ankonanao Andriamanitra. Aneo fahasoavana lehibe aminao sy ny ankonanao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy azany Nazareta, fahasoavana. Hoy aho hoe fahasoavana, grâce. Zay natonga ny teny taminao teo hoe zavatra tsy mendrika anao, tsy antonona anao, sahaza anao. Toy izany hoe za ohatra ty ve fa maninona tsy maranina ny nataotro fa sa tena zave sa hita mihitsy hoe tsy mendrika anao. Maro ny mpiandry ondry tamin'izany fotoana zany, fa tany amin'ny Davida ny mitsikiny ny vintany. Fahasoavana le izy ny tena marina. Isy anio fahasoavana lehibe ho ataon'Andriamanitra. Dia varina ianao, dia varina ianao, dia gaga ianao, fa ahoana izao? Fahasoavana lehibe. Alleluia. Ara-Baolo ny namanao, anehoan'ny tompo anio fahasoavana lehibe io nareo mianakavy ato ato. Firy ny mino an'izany e? Ampidino ny tanana. Fahasoavana. Misy zavatra tsy mila hanambalitsika ny hafa, satria tsy ny fahatsaratsika ny natonga l'izy, fa Andriamanitra tianeo fahasoavana fotsiny. Manimba le mirehareha amina fahasoavana. Manimba. Satria tsy noho ny amin'ny nataonao ny natonga l'izy, fa Andriamanitra tianeo fahasoavana fotsiny. Misy natao hoe fifidianam-pahasoavana, élection de grâce. Noho ny fitiavan'Andriamanitra, tsy ny fankalan'ny hafa. Andriamanitra tsy mankala an'izy zany, fa misy fahasoavana ataon'Andriamanitra. Ao anatin'ny ankonanao ao misy olona hiposana fahasoavana. Fa raha anao ihany izy, za mino fa ianao le olona amin'ny anaran'i Jesosy. Fahasoavana. Ary io fahasoavana io ny tena hampandeha lavitra anao, sy hampalasa lavitra ny fiainanareo mianakavy. Dia ho hitany manodidina, ho tazana izao tontolo izao eo. Ary io ataon'Andriamanitra ato anatin'ity fiangonana ity fahasoavana. Raha notaniny olona vaovao ianao manomboka eto, inona vaovao dia aza milaza tsisy, fa lazao iny fahasoavana tompo. Inona vaovao tsisy, inona vaovao ty asara ty, inona vaovao oranandro e, zany vaovaonao. Ovao ny vaovaonao manomboka izao. Fa raha ozy inona vaovao ty asara ty dia ho asara foana ny fiainanao. Inona vaovao oranandro e dia oranandro foana ny fiainanao. Inona vaovao
tsisy lazay ny ty mariny fa raha misy manontany vaovao manomboka androany inona vaovao dia lazao aminy ny fahasoavany tompo fa izy fahasoavana lehibe ataon'Andriamanitra. Amen. Izy izany mino an'izany atao voatra ny tanany dia lazay tompo mino an'izany amin'ny fiainako a. Raha ilo zao moa omen'Andriamanitra fiara ampiasaina atao fitaterana inona ny anaran'izay fahasoavana. Ananganany trano nareo manakavy mba tsy hanofa trano tsony inona ny anaran'izay fahasoavana. Ny zanakao atao misy miatoka dia mianatra ny ivelany ambara-pavitany ny fianarana mianatra dokotera dia miviarana manao klinika eto Madagasikara inona ny anaran'izay fahasoavana. Misy anankiray eo amin'ny zanakao ataon'Andriamanitra pastera hamonjy fanan'olona maro be ataony olona maro iovan'ny fiainany olona maro be ary voatana ireny olona anankiray lasa fanatitra ho an'ny tompo inona ny anaran'izay fahasoavana. Aneo fahasoavana lehibe Andriamanitra. Jesosy Kristy dia fahasoavana anampy fahasoavana hoy ny Baiboly. Mino an'izany ianao rehefa tonga ato amin'ny tompo fa tena misy tokoa ny atao hoe fahasoavana. Imbe dehibe any niaina tamin'ny fahasoavana io. Fahasoavana tsy nony fahatsaranao mihoatra noho ny hafa fa noho ny fahatsaran'Andriamanitra nasehony taminao. Fahasoavana zao anefa raha lazaina vavy malala tena hitahanao tokoa Andriamanitra. Mino an'izany ve nareo? Ary io fahasoavana io mpiazakazaka be ny fiainanao mihitsy a. Raha mivarotra anao dia fahasoavana io miaraka aminao veto tonga dia lasa lavitra mitsenanao any amin'ny aktivitenao any amin'ny fivelomanao any rehefa miaraka aminao io fahasoavana io veto dia lasa lavitra amin'ny fivelomanao. Tokantrano kely nareo napalahelo kely nampiome iny a veto lasa lavitra be. Fahasoavana daholo ao amatika izay. Averiny fahasoavana. Minoany io fahasoavana io ianao. Minoany io fahasoavana io ianao. Paul dia nino an'io. Ozy Paul nisy apôstôly 12 talohany. Izy ny 17 ny apôstôly. Efa niasa fatratra noho izy rehetra ozy ano ireo apôstôly rehetra ireo. Samy niasa fatratra. Navita be lavitra noho ireo aozy izy. Kanefa tsy zao ozy izy nanao an'izany. Fa ny fahasoavan'Andriamanitra ozy izy no niara-niasa tamiko. Ary ny fahasoavan'Andriamanitra ozy izy no nahatoy izao aho. Fantany mihitsy fa tsy noho ny amin'ny heriny tsy noho ny fahatsarany manokana ny navitany mihoatra noho ny apôstôly namany fa iza niara-niasa taminy ny fahasoavan'Andriamanitra. Raha miara-miasa aminao zao ny fahasoavan'Andriamanitra io dia mahavita mihoatra ny lavitra noho ny ataony ny namanao ianao amin'ilay zavatra ataonao. Tompo miara-miasa amiko io fahasoavanao eo amin'ny fitondrana ny fiangonanao. Lasa lavitra be ty fiangonana ty ary hoentina miakatra daholo ny mpino tsararay avy amin'ny anarany Jesosy. Amen. Zay anao zavatra lehibe Andriamanitra ary mino ianao fahitahanao ny tompo. Dia izao nefa raha lasaina vavy malala maneke ny fitondran'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Fa misy olona diso maika loatra ka misy fotoana izy somary hoentin'Andriamanitra milamindamina izay dia mitady lalana andehanana malaky be izy. Dia lasa manivaka. Dia ohatry ny hoe nety be ny zavatra natao, ohatry ny hoe nety be ny fiainana, kanefa izy efa tsy tafaraka tamin'Andriamanitra intsony. Dia mifanena amin'ny fahavalo, dia ravan'ny fahavalo. Manoro hevitra anao
raha tonga ao amin'i Jesosy ianao ny feon'Andriamanitra no inonao manomboka eo ary ny tenin'Andriamanitra no arahanao manomboka eo. Raha vao zavatra tsy mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra tonga dia hialao na zavatra ohatrany hoe apety ny fiainanao azy fa hitondra loza iny aoriana kely ao. Iresaka androany ny atao hoe arena azo amin'ny tsirariny na hoe arena maloto. Inona zafady? Zay mahatonga anahy nyteny ianao androany hoe aza mialina ny olona na aza mikropaka amin'ny olona ohatrany lasa lavitra alohanao zany. Ny olona manodidina anao ao maro amin'ireo no manangana trano lehibe, maro amin'ireny fiara hitanao mivezivezy amin'ny arabe ireny no tsirariny nazony azy, maro amin'ireny trano mijoalajoala hitanao mitsangana ireny ny amin'ny tsirariny no nazahoany azy. Fa efa nateraka Andriamanitra anao dia zanak'Andriamanitra ianao, maiza mifaly ianao amin'izay hitondran'Andriamanitra anao ary anampy ianao amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Ohatry ny omezany olona zany ianao aza taitra ianao, aza marary fo ianao, fa raha andeha tsara amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao dia anampy ianao io fahasoavana eo. Ny sambo tsy ho tonga alohan'ny roaplanina raha lasana bavy any. Alleluia. Lazao amin'ny namanao aloha zay voarainao va hiditra lalina antsika amin'izao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Andao tsika maka baiboly a Jeremia 17:11. Toy ny tsipoy mikotrika ny tsy atodiny, mikotrika izay tsy atodiny dia toy izany izay mahazo arena tsy amin'ny rariny. Mahazo arena amin'ny inona? Andao azy amin'ny atenantenan'androny izany, na hoe ilaozany izany eo atenantenan'androny izy. Ka maninona ny farany? Ka maninona ny farany? Ho adala ny farany. Ny zavatra tokony ho be ao am-potsika raha tonga ao amin'i Jesosy tsika dia ny tonga any an-danitra any, any amin'ny fonenan'i Jesosy Kristy izay namonjy atsika. Zay départ zany ao amin'i Jesosy, terminus any amin'ny misy an'i Jesosy any an-danitra. Dia be amin'izay ny fandrika eto an-tany eto, mety amin'ny 1000 lalana anao anova tampoka ny lalanao eny am-pandehanana. Hoy ataonao toy tena mitany tompo ary eneo fahasoavana lehibe ary Andriamanitra koa tena mampanaka reny. Ny fitahian'i Jehovah hozy izy no mampanaka reny ary tsy azo ny fisasarana ho ampino zany, na hoe tsy ampiany alahelo. Andriamanitra zany mampanaka rena fa tsy ampiany alahelo ny arenana anao. Fa misy olona manaka rena fa misy inona boa misy olona iarenana, misy alahelo miaraka amin'iny. Toy ny tsipoy mikotrika ny tsy atodiny. Biby anankiray zany tsipoy zany dia mikotrika izy ao fa tsy atodiny le kotrehany. Foy amin'izay le atody ary nivoaka avy ao anatin'ny atody le zanany dia ny tombo dia tonga saina le biby tao anatin'le atody, fantany fa tsy anio mikotrika azy eo izy dia aninony eo rehefa avy eo andao azy. Dia le anakirairay zany le mikotrika azy zavy mikotrika amin'ity firy andro, zavy mikarakara an'ity tao anatina firy, tao anatin'ny fotoana nahary, kanefa nelany ty zavatra ty a dia manino izy rehefa avy eo dia lazanao afaky ny ampanakarena ny tompo ary afaky nitanao Andriamanitra. Fa raha tsy rariny ny azonao azy mety ampety anao aloha izy ary tsy ritranao daholo ny olona, satria manana moyen nao, manana possibilité nao,
Mavita manampy olona ianao, mavita manao asa soa ianao. Ary ajainy olona ianao ny amitoetra sianao amin'ny olona satria manampy olona. Tomobilinao nitondrany olona marary ao tanànao. Eto ariva misy olona marary ato mba miangavanareo, manao asa soa ianao. Ampinao daholo ny manodidina. Fa zavatra tsy rariny anefa ny azahoanao anio ao. Apety ianao ao anatina fotoana voafetra io. Fa ho avy ny fotoana amaly amin'izay Andriamanitra. Tsy eoneo Andriamanitra ny mamaly. Ny soanao tsy voatery, ny soa ataonao tsy voatery ho valiana eoneo, ary ny tsy rariny ataonao tsy voatery ho valiana eoneo. Ary maro amintsika tonga eto zao eo. Misy zavatra ny aina ny razambe tany aloha tany na ny ray aman-dreny, ianao aty aoriana aty no mijinja azy. Dia tsy mety tafavoaka ianao amin'ny fiainany noho ny fanambakana nataony ray aman-dreninao tany aloha tany. Noho ny tsy rariny nataony ray aman-dreninao tany aloha tany, dia ianareo mianakavy aty aoriana aty no mijinja izany. Mety tsy mijinja mihitsy izy tamin'ny fahavelony, fa ny taranaka no mijinja azy. Zay ny mazava-dozy le arena azo amin'ny tsy rariny. Tena mitaha Andriamanitra ary hita tokoa izy. Fa mitandremany amin'ny fandrika, fa misy fandrika manimba atsika. Ary za manoro hevitra anareo, ianareo fa amin'ny Jesosy io teneno ny tenanao, za mihitsy zany. Nareo mampiasa vola io, teneno ny tenanao, za mihitsy zany. Tsy de tsara io mandeha mindrana vola be ary ananareo mba hanaovanao ny projet anao. Avereno azafady. Tena fiainan'ny olona mihitsy hoe traité fa midofotra amin'io ianao dia miteny aminao ny baiboly zay. Tsy haiko na ianao io resahana na io akaikinao io. Midofo teneno ny namanao tondro eo vao maso izy, midofotra amin'io ianao dia miteny aminao azy io. Mety mipetrapetraka ny projet anao, tena hita mihitsy hoe naka double feuille anao, miaraka amina stylo rouge stylo mainty ketroka, tsy eo akaiky ny vadinao, fenao rery mihitsy miaraka amin'ny coco anao. Fa raha vao idirany io dia efa tsy tafavoaka indray, fa zay idirany iny tsisy mety, zay idirany iny tsy eo eny. Zao ny planque zao maka 100 millions atsy anany, dia zao ny amirenako an'io isam-bolana zao io. Midofotra amin'io ianao miteny anao azy. Firy no midofotra eo fa tsy miteny aminao izy ao anatinatiny ao. Io izy fa nafaka azy Andriamanitra amin'ny anarany Jesosy. Gaga ianao navoaka tomobile rano minibus sprinter, mbola engagé izy manao an'iny, tsy anazy madiodio iny. Dia gaga eny andeha ny soratra hoe miorena tsara za miova Korintiana voalohany 15:58, zay ny amin'ny voalohany prix sprinter io nareo ny anakavy. Mizesta mihitsy amin'ny nazy tomobile zay, nazy tomobile zay sambo inoniny. Dia mbola mandeha tongotra le alleluia sy amen tsy ambadikatsy, ipitiany ranopotaka amin'ny lalany mantsabory, manitsaka rano eny dia mipitika ny mandeha tongotra izy mamindrafo aminy Jesosy. Le atsy efa ngetrika sady sambo ngetrika io, sambo ngetrika izy manao anao. Firy reo planina mandeha milamina reny, ampafolikarena kely nino no antena iny eo. 5 sy 2 alina iny ampafolikarena satria nitahina 5 alina sy 1 hetsy izy, fa misonitra tsikelikely izy manao an'iny, misonitra tsikelikely izy manao an'iny. Hoy aho hoe misonitra tsikelikely izy manao an'iny.
izy mitondra poketra nanao aniny lasa ety ny poketra ny ety aorina taty na dia anao fanaka zay tsy avelanao poketrany efa manomboka misy zavatra ny poketrany iny misy karazan'olona misonta tsy kelikely zany ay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 a teneno ny namanao misy karazan'olona misontra tsy kelikely zany ianao aza mitomany amin'ny fiainana ohatrany somary mbola mananina eo futur patron avenir assuré iny raha mataitra anao aza taitra amina sambo ianao za tsy mandatsa an'izay tratra an'izay zavatra zay tobiko fa zay le tena to iresaka zavatra iainana amin'ny andavanandro a raha tonga eto ianao dia iresaka fiainantsika raha tonga eto mety sa tsy mety fiainana ny resana raha tonga eto tsika fa tsy petera sy jakoba sy ry abrahama foana izidor sy anao koa ny resana raha tonga eto tsika manana anjara amity tantara ty tsika dia iny ianao miaraka fa io midofotra io raha lasy anabary maninona tsara io aza miditra miotsony ianao raha ohatra ka mbola ho anatiny ianao zao fa zao ianao vao mandray an'izany ny tompo any anampy ianao amin'ny fahasoavany dia ho tafaverinao ny fandehany dia ahita tory amin'izay ianao dia ilamina amin'izay nareo mianakavy dia aza mamerina itsony zany sa tsy za trano boriky kely leo akaikinao eo alleluia sy amen miaraka amin'ny trano boriky kely vetivety no nanao trano ngeza be napiditra kanape d'angle écran plat lehibe no ianao n'olona anatin'ny tele iny eo nareo mianakavy milamina eo sambo izy manao aniny fa trano be ry manana vola aminareo mianakavy any mianaranao fa alleluia sy amen ry tsy ananany olona voly ry fa mipetraka amin'ny trano keliny izy fa mampiasa ny kely eny am-pelatanany matokony fahasoavan'andriamanitra mandeha milamindamina ohatrany zan'andriamanitra toetra zay fa me mandroso hery me misy elaka ao anatiny tsy aproposinao fa manomboka hividy tany raha iny amin'ny moyen amin'ny vola eny am-pelatanany amin'ny vola am-pelatanany sy ny raha mitery-ananiny manomboka hividy izy ny atsemboany sy ny anarany jesosiny sy ny fahasoavan'andriamanitra miaraka aminy no hivitanany azy mipetraka ao izy mianakavy milamina tsara ny sainy halleluia halleluia tena zay raha lasanabavy mila tsy mifaninana amin'izany izy sika fa fifaninanana no mahatonga ny olona maika loatra halleluia teneno namana ho azonao ihany io tomobile io fa za maika loatra ianao ho vitanao ihany le trano be nofinofisinao izy fa za maika loatra ianao firifiry ny teamon'ny tena satria disongeza loatra ny chiffre ao alohany eo alohany eo te ilefa miova plus satria tena amin'ny voalohany io tompoko mety ary ny kajikajinao tena mety zao ny amerenako an'io zao ny anaovako an'io fa na olona tsy miakatra tension ambany tension anao fa miakatra ny tension anao rina kely eo roa volana sisa omena anaka roa volana ny any sasany rapitsony aloha ny vola androany vao miasa am'izay numéron'ny pasteur Isidore zay tako anao zao pasteur zaonao sanandro tsy nahoanao krapitso anao tabatabaina zao no ilainao na izanaiza misy anao zany dia vaty anao fa ilaiko ianao zao zany fiainany olona tomaziga etany lamina tsara izy zany tsy hitany pasteur Isidore rapitso am'izay rendez-vous andao iantso any pasteur amin'ny teleny zay tako anao zao ovina ozy na maninona ianao na maninona fa zao ilaiko ianao fa nahitanao zao tsy ataon'andriamanitra zao io miverena fotsiny anao amin'ny jesosy aloha jesosy ny départure jesosy ny vavahady hidiranao anatin'ilay tanàna ny fahasoavany raha tonga eto ianao ka isany anakay amin'ireny olona ireny
tonga soa ianao rahalasianabavy ikarakaranao Andriamanitra miorena tsara ianao ao amin'ny Jesosy miorena tsara ao amin'ny Jesosy arao tsara ny sitrapon'Andriamanitra fa tsy gady ianao hoy aho hoe tsy gady ianao tsy ho tapaka lalan'ny ray ianao tsy atao lavanto ny tranonao sy ny arenanao za pasteur Isidore mpanompon'i Jesosy no miteny an'izany maninona ny manana fahasahiny izy no miteny na inona na inona vahanareo ety an-tany vahako any an-danitra ninona feheziko areo ety an-tany feheziko any an-danitra dikan'izany za afaka miara-miasa amin'ilay any an-danitra androany amin'ny teny aminao vahany ety an-tany dia vahany any an-danitra fa tsy gady amin'io ianao tsy Alleluia afaka mitoriko lalindalina ve zany anena midira lalina papa hoe midira lalina papa mazava losa tsy mazava zany azaverina tsony reny fa tsy mampahita tory ianao reny mampiakatra amin'ny tension anao reny ianao anenjika le volan'olona nefa tsy mahafoy laoka matsiro matsiaro resany keo raha tsy mandeha bajatsy reny natao hoe mandeha maika loatra mandeha aloha loatra tsy misy tsara ankoatra ny mandeha moyen ny ampenatananao sady miadana ny sainao milama ny fonao ianao koa tsy mifaninana amin'ny hafa avelao izy riare avelao koa ny hafa hotahin'Andriamanitra fa samy manana ny fitondran'Andriamanitra azy lo mandehana milama tsara mandehana milama tsara fa hitanao Jesosy anampy anao Jesosy iara mandeha aminao Jesosy ikarakaranao Jesosy tsy zay vola rehetra zao akory dia azonao idirana daholo koa io misy vola midira tena milaza aminao ane ny zavatra mifaninana amin'Andriamanitra voalohany eto ambony tany dia ny vola inona hoe zafady avereny tsara zany idiratsika iny rehefa avy eo ahoany zany idiratsika iny aleo tonga dia idiratsika mihitsy sa ahoana zinareo Matthieu 6:24 sotra Jesosy fefa tsy migaby izy tsy misy olona mahay manompo tompo roa fa ny anankiray hoalany ary ny anankiray ho tiany na ny anankiray ombany ary ny anankiray ho amavoiny tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamona ianareo mamona misy numéro 6 dikany ambany ery arena io mamona io zany dia hery izy io fanahy izy io miasa ho ambadiky ny arena miasa ao ambadika na vola hery na fanahy miasa ao ambadika na reny na ambadika na vola dia hoy i Jesosy mihitsy ety no miteny tsy misy mahay manompo tompo roa zany hoe i mamona koa zany dia tompona Andriamanitra anankiray tena henony olona arahany olona toy izy Andriamanitra tsy hainareo sady manompo ana ny manompo arena ihany keo na ny ray amin'io no tena arahanareo dia ny anankiray ataonareo tsinitsiny na ny anankiray tena hoenonareo dia ny anankiray ho amahivoinareo dia isika efa zanak'Andriamanitra ilailay misy vola eo na reny milahatra eo anilan'Andriamanitra iantso anao tsika natao iantso vola fa tsy natao tsoina vola tsika niteny tongava ty anao fa tsy izy tena mankalesa ty amika ino no milahatra ho adversaire n'Andriamanitra amilinanao animbana ny fonao zay no mahatonga na dia pasteur lehibe ampiasain'Andriamanitra ao azy homba ampasoavana fa rehefa voavily ny arenany fona dia tsy mahay manompo an'Andriamanitra tsony izy manompo fa tsy mahay manompo zay mahatonga miteny aminareo misy fiangonana misy pasteur
tena mivarotra vaolana mihitsy amin'izao. Izy manonona ny anaran'i Jesosy, mandroaka devoly amin'ny anaran'i Jesosy, kanefa dia mivarotra vaolana. Manana secrétaire alohan'ny iona naminy dia tsy maintsy mandalo amin'ny secrétaire mividy menaka, mividy diloilo, mivarotra inony zany vaolana. Vaolana anao fa mando vola ry aloha ianao vao mandeha aty dia atoroko anao ny fampiasaina ny ry menaka ry, ahidinao amin'ny taninao iny iry ranomanitra ry kovidio, misy sarin'izy mivady amin'le ranomanitra, sarin'izy mivady amin'le menaka. Manao investissement kely fotsiny any, mividy tavoangy dia manao conception kely dia asiana sarin'izy mivady dia asiana ny soratra hoe diloilo masina, dia ny sarin'izy mivady ny anankiray coupe carré eo dia rangaha koa manao an'izao eo dia ny sarin'izy mivady amin'ilay diloilo vidina iny dia iny amin'izay no ampiasaina. Inona ny ao ambadika re? Mamona, arena, dia anakarena mafy rapasy, dia azo fiara tena raitra be rapasy, dia vita trano enjana be rapasy, dia itety an'izao tontolo izao rapasy hitory ny filazantsara. Tanao sady manompo an'Andriamanitra no manompo an'izy mamona. Apôstôlizany manao azy zany tato anatin'ny Baiboly tato. Rehefa iarena no rehefa mamona no tena be ao am-ponao, lasa tsy hainao no manompo an'Andriamanitra. Eto Majunga eto misy mivarotra bracelet, misy ny tsy haiko anaran'ny pasteur, dia sarin'ny pasteur mivady koa amidy ampiangonana, dia atao eo amin'ny varavarany alohany hivoaka ny trano. Dia mipino anatin'ny fiangonana zany alohany hivoaka ny trano dia mila mijery an'iny dia mahita. Tsy haiko na misy mahafantatra an'izany ve nareo eto? Aza niteniteny tsiny aza teneny ranina ianao zao malala, nefa za tsy niresaka taminao zany fa fatao mihitsy ianao zay. Tanareo zany efa tafiditra le fitiavana harena dia tsy haintsony ny manompo an'Andriamanitra. Tenenao ny namanao rehefa tafiditra aminao ny fitiavaka harena dia tsy hainao ny manompo an'Andriamanitra. Izao anatin'ny Baiboly no misy an'izany. Zany no natonga ninitsy nanao autocollant anay mivady tamin'ity tamin'ity ny zavatra rovako sao lasa lavitra. Mba tsy amidiko aminareo angeny sarinay. Za tamin'ny heritaona nanao an'izany. Fa izy sao lasa lavitra ity kanimbanay dia aleko tsy ataoko tsony ity. Fa sao dia hivadika zavakafa aoriana kely ao dia ilainay calendrier dia efa ampy. Fa efa betsaka amin'izao tratrana fiviliana noho ny fitiavana harena dia lasa tsy hainy manompo an'Andriamanitra. Raha Andriamanitra ny tena tianao raha lasa nabavy, omen'Andriamanitra harena afahana manompo azy ianao. Averena zavady zany tompoko. Ianao mba hiverinao fa ho tsotsotra ohatr'izao foana tsika ty. Sao mbola tsy fantatrao ary zany. Hiverinao fa tsika zao manko nety hoe tsotsotra, fa nga hiverinao fa hijanona amin'izao ty resaka ty. Zay no mahatonga ny fonao atao izay atonga ny fonao iraiko pity amin'Andriamanitra, tena hanompo an'Andriamanitra mihitsy ianao fa hitsokatra ny lalana. Ary efa manomboka io fahasoavana io hoentin'Andriamanitra miakatra ianao, tsy olana aminao. Raha olona tian'Andriamanitra ianao, miafoina firy million na firy miliara ho an'Andriamanitra amin'izay, satria omen'Andriamanitra atsika manko izy io. Tsy tratra ny vision raha tsy azo fa omen'Andriamanitra atsika. Zany tompoko ny zava-misy amin'izao. Misy olona marary tato nentana tato indray andro, dia ity pasteur izay efa nentana tamin'ny fiangonana ohatra zao fa efatra andro nitondrana ihany azy tany, efa lany sady 4 millions pasteur Benz, 2 millions efatra andro, telo andro nitondrana azy tao anatin'le fiangonana, lany ohatrinona sady 2 millions nefa tsisy fiovana. Dininao ange zany raha ianao atao traitement délivrance firy ary herinandro firy volana io zany no akana zany manao nefa ny ako tena mandaitra tsara. Ny ako tena mandaitra tsara. Tena tsara le raha namana anjoro vavambela alarobia izy kotriny alarobiste izy tamin'ny alarobia tsy mandeha charbon nefa firy herinandro firy volana firy taona vao niditra fotsiny izy alarobia raha pitsiny iny
tonga dia mandeha be ny charbon mandeha be ny charbon aongony izy ndray zany ndreny ty anankiray ty tsy amidy fa aleo mba ho anay mianakavy eto trano ty anankiray ty ray reny nakako namba ny forcé ka lefa charbon gony ray kosa mba mahalalany tokony atao satria izy mpivatry charbon ary tsorona aminao fa izahay izay mitondra anao ara-panahy dia manana fahefanany aminao ny amin'ny zavatra araky ny nofo alleloia izahay izay mamafy zava-panahy aminareo asoan'ny fiainanareo ny apôstôly dia afaka hijinja zavatra araky ny nofo avy aminareo ianao zany rehefa mafazana zava-panahy dia ho tahinana amin'izany ianao ty zavatra ara-nofo ilay naverinao amin'ny pastera fa tsy zavatra ara-panahy tsony za mitory zava-panahy dia ho tahina ianao dia tsy zava-panahy tsony koa nomenao mirary soa pastera raisiko ny tsodraninay pastera tsy zany tsony ny ataonao fa voatahinao araky ny nofo dia manome araky ny nofo ndray ianao mazava sa tsy mazava teneno ny namanao ry pastera mitory zava-panahy amintsika dia tahina andriamanitra ny fiainantsika ara-nofo dia antsika ndray mamafy ara-nofo any amin'ny ry pastera mazava sa tsy mazava aveo etenenan'izany izy alleloia fa na zany ny famarinana izahay tsy angataka ary zay ko tsy andeha hindrana mandeha amin'izay tondrana andriamanitra ny fiainanay zay fa tena mitsotra aminao fa misy mahavita mankany atranona pino nareny tahina le pino dia nankany ahoana le mpafolonkarena ranabavy za zao ny resaly olona zany eto mazanga eto nahitatsika karazan-javatra misy karazana kaye eo dia fantatra hoe reto mpanao mpavolonkarena reto tsy mpanao dia zay tsy manao hiavonavonana amin'izay chauffeur bajaja mitondra anazy zay fa tratran'izay no takina mihitsy eto le izy ampianarina fotsiny manao ianao dia hitanao andriamanitra tsy manao ianao dia naresy andriamanitra no mifanaraka amin'izany fa ianao tiana ifoana ianao misy mihainy ve ahatoboka zafady mazava sa tsy mazava ho eo manao ianao dia hitanao andriamanitra tsy manao ianao dia hitan'andriamanitra dia ianao siza mifanaraka amin'izay fa tsy zany nanoratra ny malaka 3-10 fa izy inanao aminamanao zay voarainao fa hiditra lalitsika zany ao sa tsy ao zay ho anareo any ampiasana any misy occasion na business tsy hitan'ny mpampiasa hidiram-bola kanefa arena maloto tsy fahamarinana raha voniny ianao aneo eo anatrehan'andriamanitra tompo halatra zao fa tsy hiditra amin'izao any dia zao ny zavatra hitanao ny namanao dia iome anao ty tena olona tsy ao ty satria tsy hidiranao le izy kanefa le izy million misy meny ve aho zao ianao nefa tsy niditra satria olon'andriamanitra ianao arena maloto lalana tsy izy raha zay namanao fa tsy ao ao tsara ianao satria izao tontolo zao ny andriamanitra izao tontolo zao dia mamona mazava sa tsy mazava zany ka izy hoe izy inona koa ty olona io bus io ny camp io bol inona ny tsy ampidirana an'io tena tsy ao mihitsy ty raha ohatra ka tsy hidiranao le zavatra zay dia ny fiainany me mandeha ianao ohatra ny mandalondalo ady zany satria miantetra amin'le karamanao arianao dia zay lalana tena tsara sy madio ihany midiranao izy me mandeha mafy esy reny mpivavako fa voa mihitsy reny izy izy sambo izy manavana fa miandrasa n'andriamanitra ianao miaraka amina hery me mahery miandry ny jehovah ianao dia me maroso hoe oavy ny fotoana izy mitola inona ino miakatra ary fiakaranao vetivety ny zavatra miariny tao anatiny folo taona ao anatiny herinandro na ray volany manantanana ho azy zay ny atao hoe afainganao mpandeha avy amin'andriamanitra na accélération divine tsy mora izany nefa azo atao ho an'ny olona ty vola tsy possible
tsy possible raha volany tena mameno fonona reny tsy possible anao atohatra an'izany kanefa raha niainanao zany hatramin'izay Andriamanitra nomenao hery anoerana an'izany zay mahatonga ana amin'ity niaza maika loatra mihoatra no Andriamanitra ianao matoa tsy mbola omena Andriamanitra anao le zavatra kanefa raha anao le sitrapon'Andriamanitra mbola iny aloha ny mampety anao androany averiko matoa tsy omena Andriamanitra anao le zavatra kanefa raha anao ny sitrapon'Andriamanitra mbola iny aloha ny mampety anao androany dia raha ohatra anao maika ela loatra ianao Andriamanitra fa hidirako ty zavatra ty ndao ary mandeha amina vitesse mihoatra ianao zay dia ho accident ianao orina kely eo ary ny accident ne matetika mety tondra takaitra amin'ny fiainana mihitsy ny accident misy accident mbola réparable mbola azonao réparena fa misy irréparable tsy azo réparena intsony tianareo zany toroteniko zany aloha mikitikitika anao ane izy zany tenenao namana mikitikitika ny olona eto akaikiketo ane izy zany hoe sa tsy mikitikitika anazy izy zany tsy hainao fa le namanao fa tsy hainao ny kitiany fa le namanao akaikinao misy Andriamanitra mahita manko io Andriamanitra io manko fahamarinana izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana hoy Jesosy mana masinana i amin'ny teninao ny teninao no fahamarinana Andriamanitra marina izy dia misy zavatra ekeny nataonao dia avelany andeha eo fa raha tsy bebanao ka tsy alanao dia miandry anao alolo ao izy miaraka amin'ny fitsarana fa velany lolo andeha androany velany zay mahatonga ana amin'ny teny aminao aza mifaninana na amin'izana amin'izy fa tsy mitovy amin'ny fitondran'Andriamanitra ny hafa ny fitondran'Andriamanitra ny fiainany hafa matokian'Andriamanitra ianao fa tsy hanary anao zany izy tsy hanary anao zany izy ianao efa tsy nariny tany amin'ny elo fa novonjeny efa zanany venao vahoariny tsy mariny zany hitatara zavatra mahavarina aminareo indray andro misy tokantrano anankiray nandeha tsara ny fiainana mpivady tena mpivady nandeha tsara dia nisy mpanampy tao an-trano dia rehefa avy eo le rangahy nifankatia tamin'le mpanampy tao an-trano dia le mpanampy lasa nalainy vady le mpanampy tsy azo natao ny minina mihitsy dia rehefa avy eo i madama lasa mpanampy ny razareo azonao tsara le izy le rangahy manambola dia lasa tiany le ranabavy kely tao le tsy ranabavy ka le tovavy kely tao ny ranabavy manko ao amin'ny tompo lasa tiana azy dia nifankaty reo dia tsy hitany ty madama ty andeha ho aizy izy dia niafo tao izy dia nijanona tao lasa mpanampy tao izy dia zareo fa nananjanaka lahy efa lehibebe dia lasa izy le mpanampy zany mitondra an'le tokantrano dia nandeha tsara ny fiainan'ireo nanina ny fiainan'ireo fa le madama indray lasa memahy normal be zany ao memapala hely dia lasa reraka ka ny olona raha voareraka any anaty tonga dia misy fiantraikana ty amin'ny tarena na ny akanjo nifinao aza lasa malemy tsy matana ny nifinao tsony dia miraraka tsikelikely baiboly ny teny miala hely ny fozy mahaloa ny taolany possible hatrany amin'ny taolanao tratrana cancer noho ny amin'ny ala hely ny fonao raha vao ny fony reraka sy mala hely ny vatanao ray manontolo mitondra faisana hatramin'ny tarenao reraka dia le mpanampy indray ny metimety satria mankany amin'le vola lasa memadama izy le anankiray miantitra ao an-trano ao nahazo tany reo ny mety sa tsy mety na vita trano any ambanimbany voatrano reo
dia nahazo fiara ireo anaovana taxi brosy ny nanjary sa tsy ny nanjary inona no natonga le tovavy kely teniditra tamin'izany inona vola mitandrema ranabaviny amin'ilay zavatra eo misy aminareo reo ane ranabavy mahore avy any manambady amanjanaka avy any tonga eto Madagasikara hitanao mihitsy hoe mandeha hidiranao satria miantoka anao ary ino no amaly valinao ny ray aman-drenao satria misy bandy miantoka anao ao omenao alahelo-po papanao sy mamanao satria manomboka misy miantoka anao dia tsy rara inao reo tovavy kely anao mividianany olona tany ananganany olona trano auto école speak French English efa manambady amanjanaka avy any eo arena maloto arena azo amin'ny tsirarinao manjary fiainanao satria na ny akanjonao fotsiny azy efa lafo vidy hitanao daholo reo karazana botika enjan'eto Majunga tsy miantsena raha tsy leader price score Shoprite telefônina amin'le mandresy anao mihitsy hoe telefônina haut gamme zany me manja mihitsy ny sarinao alaina mbola manjanoho ianao le sarinao ao tovavy kely tamin'ny karitety makarano ny pompe jeton eo tampotampoka teo tonga dia oh là là wow arena maloto tenenina amina arena maloto nefa misy rahalahy mety navarimbaninanao tato tena mba tiako raha mba za vadiny ranadamo rehetra be le manao an'izao io tiako ranada iny tampotampoka teo nisy nananonananao tany adininao ranada iny sady iny kolona tsy miasa iny nefa ranada itiranao any an-danitra izy alleluia ranada voro mahery izy manao any fa mbola anaty salle d'attente izy miaro ny anjara voatendriny misy avenir ao anatiny ao fa mbola mibasakelery bobo aty am-piangonana ty izy fa sambo tsy milamo avy any ny tonga ty aminao ty dinanao fa mitaingana anatin'io sambo mbola hoalaiko any maillot enao hoentiko any la réunion ianao fa nahita ny Paris ngidry ny hitako tompoko teneno namana mandehana milamina tsara ianao mazava sa tsy mazava misy olona niandry en'Andriamanitra teto foana tampotampoka teo tonga dia tsy izy ka nahanaovanao ampahafoloka reny io arena maloto arena azo amin'ny tsirariny io satria sambo manatombo avy any misy mihainy ve mila mailo ranabavy tanora ny anjaranao efa ao amin'ny tompo ao hoia hoe ao amin'ny tompo aiza hoe ao amin'ny tompo fa mila mailonareo hoe vazaha avy aizy vazaha tonga ty io mahore avy amin'inon'io mety sa tsy mety zany ho ajanoko rehefa tsy tianareo zany tsy izy rehetra akory fa misy zavatra ohatr'izany
tsy midika koa rena misy mahore kristiana tena célibataire mihitsy de tena tonga ato izy lasa mpanampony Jesosy lasa sécurité ato koa mahore ao sady businessman izy mpanara kristiana sady sécurité ato koa izy mpanao délivrance ato izy nohony aminao de lasa ny Jesosy izy nenonareo mitoy amin'ny tantara nazo fiara izy mivady le niteniko teo reo de le raha matompanampy ao de matsiaro mijaly mahita zareo satria ny fiainany taloha lasa fiainan'le mpanampy io de eo izy manampy ao de te hialy izy fa ozy le zanany lahy hiarety foana mama fa hoaiza motsika hoaizy tsika de tia orina taty miakatra tomobile ambonimbony de mimahazo sprinter minibus voalohany sprinter miakatra mimanosy le raha matoa amin'io le vady teo aloha mahikely mila ho fatina retina fa izy hitanao mihitsy hoe madama be zany ne raha miaraka eny amin'ny lalana tsisy mahafantatra mihitsy hoe ohatr' zao fototry ny arenany retina reny olona eny amin'ny arabe reny le tianao tsiritina reny indraindray arena malotony ao ambadiky le izy aza mba tahitaitra am'ireny ianao tonga am'izay ny fotoana n'Andriamanitra ahoana na ny miandro ibebana Andriamanitra na ny miandro iovanao Andriamanitra zavatra nisy tato am-piangonana tato resako aminao io matoa fantatro zavatra nisy tato zany nisy ny teny tamiko am'izay zao situation io paster zao ny kanyo Andriamanitra izany va io ahoana ro azaky de raha nabavy ano mafana fo tena mivavaka le mpanampy lasa vady efa ho amin'ny Jesosy kanefa miaina am'izany tendray ene hitanao eo le olona fa any ambadika any tena mbola hafa be mihitsy mifiainana any ambadika any le akaikinao sasany reny mbola hafa be mihitsy mifiainana any ambadika any aza manompotomporoa lasa nabavy fa manimba anao zany tonga ny fotoanan'Andriamanitra marary aloha raha nabavy marary ao rehefa marary le rahalakoa le rangakoa narary mema i ny miakatra am'izay ty miakatra koa ty manohatra am'ty fivavahany ty nefa efa taty any de rehefa avy eo nefa nentana tamy voany vavako tonga de lamy mandray fahasoavana mahatonga an'izany fahasoavana lamy de alefako ny toriteny manohotra an'izay izy eo feny ny fatratra mihitsy kanefa tena fokotany ao malala an'izany daholo ary le madama le lasa madama misy toetra be ao me malemy de manomboka misy olona mitory misy problème amin'ny polisy potika amin'ny tomobile ananany olona trosa be lefa niala teto mazenga teto mihitsy satria tonga ninona ny fotoana malina Andriamanitra tenena namanao misy le toe fotoana malina Andriamanitra am'izay manomboka eo ny ninona ataonao inao fa encerclen'Andriamanitra tadiavina polisy azy anao tsy hitanao zay andiananao maika fa tadiavin'Andriamanitra aiza milefasanao milefa niala teto sasy le paster tany Antananarivo tona mifandray atire le olona reny ohatr' zao mivavaka ka mivavaka fa tsy nenina milefa hoa mandositra misitrika rehefa mandeha misitrika noho ny am'le volany eo potika ny tomobile maty am'izay le rangahy de le ranabavy sisa le madama sisa miady rery miaraka amin'ny trosa ny olona io sy miaraka amina aretina ihany ko miaraka amina fahoriam-piainana izy rery sisa miady satria izy ny fototry io zavatra io fa tao anatin'ny taona maro ny liba izy lamo izy zay mahatonga ana miteny anao androany aza tiarena maloto ianao mandehana miaraka aminy fahamarinan'Andriamanitra fa ny zavatra apety anao androany tsy voatery mbola apety tsy voatery hoe mety foana ny fiainanao rapitso mifalia ianao am'izay fitahiana onen'Andriamanitra anao androany tanterao ny sitrapon'Andriamanitra
amin'izay reseho ny fitiavan-karena amin'ny alalan'ny fanomezana avereno avereny tsara izany ny testenao mihitsy zany ny fonao aizany foko zany ary amin'ny arena sany Andriamanitra zay no mahatonga anao nisy taona manao faninana manome amina million amanetsiny amanapikisana amin'ny asan'Andriamanitra hoe porofoika eo anatrehany mamoana mihitsy fa atao fanjakan'Andriamanitra ny foko defi mihitsy io zary mamoana tsy azonao tsony fa za atao mitompo ny foko amin'ny asan'Andriamanitra ny foko mamafy amin'ny fitoriana filazany tsara ako mamafy amin'ny fanjakan'Andriamanitra mamafy amin'ireo ray aman-dreniko ara-panahy rehetra mamafy amin'akambody za mpitondra tena asehoy mihitsy fa tsy any amin'ny mamona itsony ianao fa lerana vavy potika nohony amin'ny mamona hitanao Andriamanitra asehoy mihitsy manomboka androany manomboka androany nefa soava nefa miaraka aminao eo efa eo aminao eo fa porofoy fa baiboly teo Davida teo nandeha tamin'ny fahitsin'ny fony nandeha tamin'ny fahamarinana nandeha tamin'ny tsy fivadiana porofoy fa ho amin'ny tompony fonao zay no mahatonga anao manao fanatitra tsara mamena mpahafolon-karena ara-dalàna mamafy amin'ny fitoriana filazantsara dia misonitra hatrany ianao ifasoavana io hiasa mahery amin'ny fiainanao anao zavatra tsy takatra ny saina eo aminao fa anisy elatra anao Andriamanitra ao anatin'ny fotoana foy dia lasa lavitra ianao mitandremany amin'ny arena maloto teneno ny namanao mitandremany amin'ny arena maloto lazao amin'ny namanao zay voarainao zay mitsangana dia lazao amin'ny namanao zay voarainao sady mitsangana marina azy tsika hoe anao zavatra Jesosy tena izy fahasoavana lehibe ato fahasoavana goavandeha manomboka zao fantaro ny zavatra azo hidirana sy ny tsy azo hidirana hoe tsy hidirako ty fa sao dia hidiran-doza amin'ity any arena kely maro amin'ny olona malaza manao asa soa hoe maro za tsy manona anazy io asa soa ataony io tsy isy dikany akory raha oharina amin'ny vola midramina amin'ny vola maloto midramina fa fanafenan-javatra dia ny olona mahita tena tsara fanaty kanefa misy afera maloto ao ambadika ao dia mbola tsy mambaly aloha Andriamanitra satria Andriamanitra io manam-paharetana be tahaka nanana ny faharetana tamiko sy taminao efa ela izy ny antso atsika kanefa mbola teo foanitsika namaly ny antso amin'izay tsika dia mbola nyraisiny any dia misy karazan'olo ohatr'izany mbola miandry azy Andriamanitra miandry azy ibebaka manomboka amin'izay rehefa amaly Andriamanitra manomboka accident misy Versailles misy maty tampoka misy trano mirehatra misy an'izao misy maty tanora be ao an-trano misy rehefa mamaly Andriamanitra ary any amin'ny afo be ny fiavarany rehefa avy eo fa nao ny tananao ka efa avita trano ny tananao avita fiara ny tananao aangona vola maro ny tananao amin'ny fahamarinana amin'ny fahitsiny miaraka amin'ny fahasoavan'Andriamanitra manana kanefa raha mitombony arenanao azamrenana ny fonao fa jereo ny asa fitoriana filazantsara mazava sa tsy mazava zay no mahatonga antsika io resetsika imamona amin'ny alalan'ny fanomezana ao satsia ao zay ia ninona tiana ho ananana mandehana mahitsy amin'ny lalan'Andriamanitra fa misy zava-doza miandry alolo ao raha ohatra ka tsy mandeha mahitsy hitanao Jesosy androany mino fa olona maro no namboarin'Andriamanitra ny fony teo raha misy zavatra idirana volany kanefa zava-doza tadidio le zavatra mitantaraiko teo reny miady rery amin'eo ianao fampitolona tsisy an'Andriamanitra amin'eo aoriana kely ao tsisy hitanao daholo reo olona niaraka taminao reo fa ianao fototra le izy ianao rery miady amin'eo ao tsy ho resinao zany dikan'izany andao hiaraka tsika anao mpoan Jesosy
zasy ny ankonako Jesoady anino manompo an Jehovah izahay fa inareo Jesoady tsy mahay manompo an Jehovah zany nareo satria ny fonareo sady mbola riananina ihany afoizo narena maloto mandehana mahitsy dia matoky tsara fa mielatra iakarana ho Andriamanitra hitanao amin'ny tompo amin'ny anaran'i Jesosy sangato ny tananao ranakasika anao ny afatra dia misaorana Jesosy isaora izy fanamonjy anao isaora izy fananavitra anao isaora izy fananampy anao isaora izy fa hitondranao miakatra samy misaotra azy halleluja misy fibebana ao ambadiky zay ary ny teniko sy ny toro-teniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery. Korintianina 2:4-5